أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلندن نمناتن أرابا وانسكريت بنارك ستابك أنتي émission islamique spécial Ramadani amniti Ramadani 2022 ity raha lasana bavinatiny finoana islam efa voalazantsika teto omaly mahakasika anireo fadailo shahr ramadan re tombotsoa lehibe zay noentiny zany volana ramadan zany eo amin'ny fiainan'ny mpino islam ety ambony tany sy ny fiainan'ny mpino islam any ankoatra rehefa tonga iona amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Amin'ny androany ity kosa dia andaotsika haka anireo fepetra takina amin'ny olona anankiray raha ohatra ka te hanatanteraka na te hiditra ao anatin'izany fifehezana mandritra ny volana ramadany ny olona anankiray. Tadio raha lasana bavy anatin'ny finoana islam fa ny fanompona eo anatren'ny finoana islam dia voadidy avokoa ary misy didiny latsaka tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam na tonga azy ireo niditra manatanteraka an'izany fanompona iray izany. Ka tamin'ny volana Sha'ban taona faharoa hijria no nilatsaka teo anatrehan'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ilay didy mandidy anireo mpino islam nanomboka tamin'izany vanim-potoana zany mandraka ankehitriny ary mandra-pahataperan'ny fiainana eto ambony tany dia nilatsaka ny didy fa ny mpino islam rehetra maneran'izao tontolo zao dia tsy maintsy miditra ao anatin'izany fifehezana izany. Diteny tompo Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nandefa ny andiny masina eo tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam zay noentiny Jibril alaihi salam ka niteny izy manao hoe ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ianareo mpino, eto zany tompo Allah subhanahu wa ta'ala dia niantso manokana anireo mpino islamo eto ambony tany ka niteny izy o ianareo mpino kutiba alaykumus siyam no didinay aminareo ny fifehezana mandritra amin'ny fiainanareo iray manontolo amin'ny volana ramadan kama kutiba alal ladhina min qablikum tahaka ny nandidinay an'izany teo amin'ireo vahoaka teo alohanareo la'allakum tattaqun angamba hitoetra ao amponareo angamba hananinareo an'izany fatahorana any tompo Allah subhanahu wa ta'ala izany. Raha eo andia teny masina eny jereny dia fantatra fa tsy ny finoana islam na mpino islam no voalohany manatanteraka amin'ny fifehezana teto ambony tany fa efa nisy vahoaka teo alohan'ny mpino islamo efa nanatanteraka zany tahaka an'zareo jiosy dia misy ny fifehezana tahaka an'zareo kristianina koa misy ny fifehezana zay fantatra amin'ny anarany hoe fifadiakanina ary ny mpino islam namarana an'izany amin'ny eo alalany andiateny masina zay nalefa ny nalefa ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary mazava ihany koa ny antony nandidian'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala zany araka n'ilay farany voasoratra amin'io andiateny masina hoe angamba hitoetra ao amponareo ny fatahorana any Allah. Midika zany fa ny fifehezana ny tanjona lehibe amin'izany fifehezana zany tapitra ny volana ramadan miala ao anatin'ny fifehezana ny mpino islam rehetra maneran'izao tontolo zao ny fony izy ireo matahotra any Allah subhanahu wa ta'ala araka ny voalazany amin'io aya na n'io verset io. Ka raha mahakasika ireo fepetra takina amin'izany fifehezana zany kosa no horesadresantsika amin'ity androany ity dia tadio raha lasana vavy anatin'ny finoana islam fa ny fanompona rehetra zay atao eto ambony tany na ny soala na ny zaka na ny fifehezana na ny hajj na ny swadaka na inona dia takina voalohany amin'izany ny mahampino islamo anao. Raha ohatra ka anao tsy mpino islamo dia mety anao an'izany fifehezana zany mety anao ireo karazana asa fanompona saingy zavapoana zany eo anatrehan'ny Allah subhanahu wa ta'ala ary zavapoana ihany koa zany rehefa tonga ny andro fitsarana eo anatrehan'ny Allah subhanahu wa ta'ala ny eritreretra anao nanao ireny asa soa reny saingy zavapoana izany ary tsy misy valosoa azonao eo anatrehan'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ary ny fanompona rehetra ihany koa tsy voadidy ho an'ireo olona tsy ao anatin'izany finoana islam zany. Ny fifehezana dia tsy voadidy ho an'ireo olona tsy islam, ny sola tsy voadidy ho an'ireo olona tsy islam, ny zakat tsy voadidy ho an'ireo olona tsy islam, fa ny olona islam ihany no voadidy
manatanteraka an'izany fifehezana zany. Ka ho anao zay nanontany mandefa mesazy miantso ireo fepetra afaka miditra anao ao anatin'ny finoana islam ary ny finoana islam mandray anao an-tanandroa ampifaliana no andraisanao midira ao anatin'ny finoana islam fa izany no antoko ny andraisan'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ny fifehezanao ary antoko ny fiainana milamina any ankoatra. Zay no teboka voalohany na ny fepetra voalohany. Ny fepetra faharoa kosa dia ny olona ampitoana sy ny olona manan-tsaina. Tadio raha lasana bavy anatin'ny finoana islam fa ny zaza dia tsy voadidy aminy izany fifehezana izany fa ny olona ampitoana ihany. Fa ny ampitoana kosa ny mpino islam dia tsy mitovy ny ampitoana izay mahazatra antsika hoe 20 taona fa amin'ny finoana islam raha ny lehilahy izy efa manomboka mitsiry ireo volovolo miafina any aminy sy mandeha ranonaina izy dia efa ampitoana izy eo anatrehan'ny finoana islam. Ary ny vehivavy kosa rehefa tonga ny fotoana na tonga fadibolana izy dia efa ampitoana ka voadidy amin'izy ireo manomboka amin'io fotoana io ny ireo fanompoana rehetra ny soala ny fifehezana sy ny tariny dia voadidy amin'izy ireo raha ohatra ka ampitoana. Ary ny manan-tsaina moa mazava ho azy fa ny olona dala dia tsy voadidy aminy ihany koa izany fanompoana izany fa ny olona manan-tsaina ihany no voadidy aminy izany. Ary ny olona dala dia mitsahatra ny stylo na ny penina zay mandray ny asa soa sy ny asa ratsiny mandra-pahatongavany sainana. Tahaka an'izany ihany koa ny olona matory mitsahatra ilay penina mandray ny asa zay fanao ny mandra-pifoazana. Ary ny zaza mijanona ihany koa ny ireo penina mpandray ny asa soa zay ataony sy ny asa ratsy zay ataony mandra-pahatongava taona zany mahafeny taona azy. Ireo olona anankitelo dia mitsahatra ny penina na ireo anjely dia tsy manoratra ny zavatra zay ataony. Ny teboka fahatelo kosa dia ny olona izay salama vatana ihany koa. Satria ny marary araka mifantatra fa ny fifehezana dia tsy karazana fampijaliana izy io, tsy sazy izy io fa izy io dia fanompoana any Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ny olona mahatsapa-tena tsy normal, olona mahatsapa-tena tsy salama, olona mahatsapa-tena tsy metimety ny vatany dia afaka manapaka izy, afaka misakafo izy amin'izay fotoana zay. Fa rehefa tapitra ny volana Ramadan salama tsara izy dia manolo ireo izay tsy vitany nandritra n'izany volana Ramadan izany. Ny teboka manaraka dia ny olona izay eo an-toerana fa tsy olona manao voyage. Tadio raha lasana bavy anatin'ny finoana islam araka ny voalazantsika teo fa izy io dia fanompoana fa tsy sazy. Ka nizaniza amin'ny olona anankiray nandeha voyage lavitra zany na voyage akaiky ka mahatsapa izy fa hoe mavesatra aminy izany voyage zany na ihany koa hoe sarisahirana izy voahelingelina izy amin'ilay tsy fihinanana mandritra ny voyage izay ataony dia afaka manapaka izy, afaka misakafo izy amin'izay fotoana zay. Fa raha ohatra kosa raha ohatra ka anao mahita hoe metimety aminao ihany tsy dia manahiranao ihany na dia voyage anao afaka mifehy ihany koa anao amin'izay fotoana zay satria manahirany ny an'olo an'ireo fifehezana zay tsy vita. Raha ohatra ka ianao irery manao azy tsaratsara izy miaraka amin'ny olona rehetra amin'izay fotoana zay. Zay le voalazany Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny Qur'an Karim manao hoe wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Nizaniza aminareo marary na eo ampandehanana ampanovana voyage dia aoka atsahatra ny fifehezana fa soloany zany amin'ny fotoana manaraka zay mahamety azy. Ny farany dia fepetra takina ihany koa dia ny vehivavy dia mila madio amin'ilay fadimbolany izay mandeha isam-bolana ary ihany koa vehivavy anankiray tsy mandeha raha aorian'ny fiterana. Ireo dia takina amina vehivavy anankiray satria ny vehivavy tonga fotoana na ny vehivavy izay mandeha raha aorian'ny fiterana dia azo lazaina sy voalaza hoe maloto ara-pinoana izy ireo. Ka ny ataony mitsahatra izy rehefa tonga izany fadimbolana zany. Fa rehefa tapitra ny fadimbolana dia mandro izy, manao tohara izy dia aorianan'izay miditra ao anatin'izany fifehezana zany ary solony ireo fifehezana izay tsy vitany nandritra ny fotoana izay tsy nifehezany tao anatin'izany volana Ramadan izany. Zay ngamba no fepetra takiny mpino islam, takiny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ho an'olona izay miditra ao anatin'izany fifehezana zany, ho an'olona izay mangetaheta hiditra ao anatin'izany fifehezana
amin'ity volana Ramadan ity. Mino aho fa nazava tamintsika izany rehetra zany ka izay ihany koa no entintsika mamarina ny fandaharana ty isorako no naraka an'izany hatranam-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao ny tenako dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rahampitso indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.